Amin'ny fifenao ravoina indray ny repres fanantenana no iarabanantsika amin'ity anio ity. Isaorantsika lehibe Andriamanitra noho ny fitahiana izay nomena antsika. Mbola afahantsika mandray fampahirizana avy amin'ny alalan'ny teniny amin'ity anio ity. Kanefa mialoha ny andraisantsika ny fampahirizana dia manasa anareo aho hiaraka hivavaka amiko angataka ny fitarian'ny fanahy masina isika. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay any an-danitro, misaotra anao lehibe izahay. Ny amin'ny tombontsoa izay omenao anay ahafahanay mandray fampahirizana avy amin'ny alalan'ny teninao amin'ity onity. Mamela tompony elokera amindray fo izahay. Magniry ary mangataka ny fananao masina izahay. Anazava izany teny izany ao amponay ka mba ho fampahirizana ho anay izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy ny oriko sy angatahako izany vavaka izany. Amen. Andalan-teny anankiray ato amin'ny salamo no tiako hifampahirizana antsika amin'ity io ity. Andalan-teny izay maro-pahafantatra ary anisan'ny salamo izay malaza indrindra ihany koa izany dia ny salamo fa 23. Ny salamo fa 23 izay salamo nataon'i Davida, nataon'i Davida mpanjaka. Izao izy andeha hijerentsika izay voalaza. Salamo fa 23. Hoy izy soramandry hoe ny mpiandry tsara. Salamo nataon'i Davida. Jehovah no mpiandry ahy, tsy anandriava mahory aho. Davida, araka ny hitantsika teo, Davida mpanjaka no nanoratra an'ity salamo fa 23 ity. Raha zoina fofoy ny tantara dia rehefa nandositra any Absaloma zana ny Davida teo mpanjaka aka ny toerana mampanjaka dia nandositra tsy fidiny ity raim-pianakaviana ka nandositra ary tany amin'ny toerana atao hoe Mahanaima izay ampita ny onon'ny Jordana no nandosoran'ny Davida mpanjaka tamin'izay fotoana izay. Ka rehefa tonga tany amin'ny fitoerana io Davida sy ireo miaramila namany dia nisy ireo olona vitsivitsy izay nandre azy ireo tsy tampisalasalana ary nanome azy ireo ihany koa izay zavatrarehetra izay nilaina izy ireo. Anatin'izay ny ray aman-dreny anankiray izay atao hoe Barzilay Gileadita izay efa zoky olona tamin'izay fotoana izay ary nanome an'i Davida sy ireo namany ny zavatra rehetra izay nilaina. Iza moa ity Barzilay Gileadita? Tsy iza izy io fa mpiandrondro tahaka an'i Davida ihany izy ary manana ondry maro ary azona zany ihany koa fa nisany lehilahy iray manan-karena tany amin'ny toerana Mahanaima io. Nanome azy zany ny alofana, ny lamba ny tafiana, nanome azy ihany koa ny sakafo hohanina ary ny rano nosotroana. Ka rehefa tsapan'i Davida izay fikarakarana sy fanampiana izay nataony Barzilay azay dia natsapa Davida fa Jehovah ilay Andriamanitra ny tena mpiandry tsara. Amin'ny teny Hebreo ny andikany an'le hoe Jehovah no mpiandry ahy dia adika hoe Yahweh Raha. Jehovah no mpiandrondry, Jehovah no mpiandry, Jehovah no mpanome izay ilaiko, Jehovah no namako. Tsapan'i Davida fa na de teo aza izay fanampiana izay nataony an'i Barzilay na nanome azy sakafo, ny rano nosotroana, ny fonenana izay nitoerana, tsapany fa Jehovah ilay tena mpiandry tsara, Jehovah ilay tena mpanome ny zavatra rehetra izay nainy teo amin'ny fiainany. Amin'teny kory havana, mety misy ihany koa Barzilay eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Mety ho ray aman-dreny izany, mety ho zoky, mety ho namana aman-tsakaiza, mety ho fianakaviana, mety ho mpiray vodirindrina ary mety ihany koa ho mpiray fanantenana ary mety ihany koa ireo mpitondra fivavahana. Nefa olombelona ihany izy ireny. Afaka manome antsika sakafo, fanampiana, ny akanjo, ny rano fisotro sy zavatra maro isan-karazany. Kanefa ilay tena mpiandry tsara
di lei Jehova. Lei Yahvé Ra. Zay afaka manome atsika sy manapetra ny zavatra rehetra izay ilaintsika. Ny ondry anisany mampidy arena teo amin'ny zanak'Israely tamin'izay fotoana izay. Satria rehefa voakarakara tsara ny ondry, ny volony afaka anamboarana akanjo, lamba, ny fitafiana. Ary ny ondry ihany koa manome ronono izay afaka anamboarana sakafo maro isan-karazany. Anatin'izay ny fromazy. Ka rehefa tsy voakarakara tsara ny ondry, tsy afaka ny hamoaka izay ronono sy izay lamba afaka anaovana fitafiana izay. Kanefa tsapan'i Davida teto fa i Jehova ilay mpanome azy zavatra izay ilainy ka mahatonga azy afaka hamoaka zavatra tsara, afaka anao zavatra tsara ihany koa eo amin'ny fiainany. Amin'ny andininy faharoa, mampandray amin'ny ahi maintso izy, mitondra ahy eo amoron-drano fialan-tsasatra izy, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarana izy. Ary tahaka ny anomezana ny ahi maintso ny ondry no anomezana antsika rehetra ihany koa ny sakafo izay ilaintsika amin'ny fahavelomantsika, na sakafo ara-nofo izany na sakafo ara-panahy izany. Manaraka, mitondra ny ondry amoron-drano fialan-tsasatra ihany koa izy. Jesosy ihany koa ny teny hoe makanesa tiaoko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana fa izaho no anomenareo ny fitsarana. Ao amin'i Jesosy riavana no misy ny fitsarana. Ao amin'i Jesosy no azaho antsika izay fahafinaretana, no azaho antsika izay fialan-tsasatra ho an'ny fanahintsika tsirairay avy izay. Miantso asy ianao ny Tompo hoe zaho ny mpiandry tsara. Mety aiza ko ondry tariko? Mety aiza ko ondriko izay tariko eny amoron-drano fialan-tsasatra, izay tariko eny amin'ny ahi maintso, ary izay tariko eo amin'ny fiainana mandrakizay izany? Ny faniriko zasy ianao mba ondry n'Andriamanitra, mba anaiky an'i Jesosy Kristy ho ilay mpiandry ondrintsika, mpanome antsika izay zavatra izay ilaintsika. Anasanao aho hivavaka ny amin'izay fampahirizana izay. Jehovah Raha, ilay Jehovah mpiandry anay tsirairay avy reto, misaotra Tompo ny amin'ny teny izay nomenao anay, izay nosoratan'i Davida ao amin'ny Salamo fahatelo amby roapolo, izay nilazany fa hoe Jehovah no mpiandry azy. Amin'ny teny tutoko Tompo, mba tiana ihany koa ny anao tahaka an'i Davida ka ilaza hoe ianao Jehovah no mpiandry anay tsirairay avy reto. Ianao Jehovah ilay mpanome anay izay zavatra rehetra izay ilainay, manome anay ny sakafo, manome anay ny rano fisotro, ary manome anay ihany koa ny fitsarana ho an'ny fanahinay. Misaotra Tompo fa tena tanterahinao ny fiainanay tokoa izany, ka amin'ny teny io ty dia mametraka ny fitokinay eo ampelatananao izahay, fa mba tena ianao tokoa inay Jehovah mpiandry anay tsirairay avy reto. Aza mafona masaraka anay ianao Tompo, ary mitahianay mandrakariva anaiky ny fitarianao tahaka ny ondry izahay reto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy ny oriko sy angatahako izany vavaka izany. Amen. True.
Oh.